Alleloia, miarabantsika rehetra amin'ny anara-maherin' Jesosy Kristy amin'izao andro maraina ny fahavalo ny volana Jolay 2024 izao. Tonga soa ianao eto amin'ity fandarana anina saza ity, ary azadiny fa ny loha hevitra amin'ity volana ity dia ny fifandraisana akaiky amin'ny Jesosy Kristy mpanjaka. Ny fifandraisana akaiky amin'ny Jesosy Kristy mpanjaka izay tenin'Andriamanitra fototra moa hitantsika teo amin'ny Jaona 5:12. Halleloia, hivavaka tsika aloha. Raha eo amin'ny anara-maherinao Jesosy Kristy dia misaotra anao zahay amin'izao andro maraina izao mba hahafahanay Tompo mahafantatra ny sitraponao, hahafahanay Tompo mahafantatra ny fomba fijerinao, hahafahanay mifandray akaiky aminao. Tompo, oka ny fananao masina ny tarika anay androany maraina ary kasika ny fiainanay amin'ny anara-maherinao Jesosy Kristy. Amen, amen. Tsara ny tompontsika. Misy zavatra anankiray hitantsika amin'izao vanim-potoana iainantsika izao dia indrindrandrindra ny amin'ny kristianina, izay milaza tena hoe kristianina, dia maro ny olona no tia mitsidika fotsiny an'Andriamanitra fa vitsy ny te hitoetra aminazy. Ahoana moa zany? Ny mpitsidika ara-panahy zany tiako resahana entona hoe touriste spirituel. Inona moa zany dia ireo olona izay mikatsaka fahatsapana fotsiny avy amin'Andriamanitra, saingy tsy te hanorina fifandraisana marina aminazy. Hitanao ny mpitsidika anankiray na touriste anankiray dia makany amin'ny toerana anankiray izy, maka sary, mahita ny akanton'ny toerana, avy eo izy miala. Mahafantatra n'ilay toerana izy fa saingy tsy mipetraka ao amin'ny toerana izy. Dia misy toy izany koa ny fiainana ara-panahy, misy ihany koa ny touriste ara-panahy na hoe mpitsidika ara-panahy. Mitsidika fiangonana fotsiny izy alahady, indray mandeha alahady iny izy tsy hita intsony. Mitsidika amin'ny fanatrehan'Andriamanitra fotsiny izy mandritra ny fotoana fiderana, fa rehefa tonga ny fotoana toroteny dia lasa izy mivoaka, mody mandeha mivoaka any an-gabone nefa vita avy izy ny toroteny vao miverina. Dia izay misy koa mitsidika mangataka vavaka rehefa manana olana fotsiny. Dia inay koa misy mitsidika amin'ny Baiboly rehefa mila valiny fotsiny. Fa saingy ny mpitsidika dia tsy mitoetra, ary betsaka ny kristianina tsy mitoetra ao amin'ny Kristy. Izay mihitsy ny tenenan'i Jesosy Kristy hoe mitoera amiko, fa tsy niteny izy hoe avy mitsidika indray ianao. Tsia, ny kristianisma dia tsy toerana fitsidiana fa fafonenana. Ahoana moa zany ny ahafantarantsika an'izany? Ahoana ny ahafantarantsika hoe ahoana mihitsy ny olona hoe mpitsidika na touriste spirituel? Voalohany aloha ny mpitsidika ara-panahy dia izao mikatsaka ny fitahiana fotsiny izy. Fa raha mpianatsy Jesosy Kristy ianao dia mikatsaka ny Kristy ianao. Maro manaraka an'i Jesosy noho izay omeny fa tsy noho ny maha izy azy. Jereo tsara ohatra amin'ny Baiboly, eo amin'ny Jaona 5:9, ny fampitomboana amin'ny mofo. Rehefa nampihinana ny olona 5,000 teo eo Jesosy Kristy dia gaga ny vahoaka. Dia araka ny tantara dia niampitso dia niverina nitady an'i Jesosy izy ireo. Jesosy Kristy nefa mahafantatra ny zavatra rehetra, fa hoy Jesosy taminazy hoe eo amin'ny Jaona 5:9 hoe mitady anareo tsy noho ny nahitanareo famantarana fa noho ny hinananareo mofo ka voky. Jereo tsara, mofo ny tediavan'ireo vahoaka ireo an'i Kristy fa tsy mofo ny fiainana.
Izany hoe ny tanan'i Jesosy Kristy no mitadiaviny fa tsy ny fon'i Jesosy. Ny fahagagana nataon'i Jesosy Kristy ny tadiaviny ireo fa tsy ny fanatrehany. Misy koa mipitsidika dia izao mikatsaka fotsiny ny varavarana misokatra. Andeha hivavaka satria tena mila varavarana misokatra, fa vao misokatra ny varavarana dia iny tsy hita intsony. Misy eo mitady fanasitranana fotsiny, na fisondrotana fotsiny, na vahaolana arabola fotsiny. Nefa Andriamanitra dia izao mikatsaka olona Andriamanitra izay milaza hoe Tompo, na dia tsy manao ninina ho azy ianao dia mbola hitoetra aminao aho, satria ianao no narenako, satria ianao no Andriamanitrako, satria ianao no Andriamanitra mahay ny zavatra rehetra. Amen. Ny mitoetra amin'ny Kristy dia midika hoe tafajanona ianao miray aminy, na tsy misy fihetsem-po aza. Ny mpitsidika na torista ara-panahy dia miankina be dia be amin'ny fihetsem-po. Hoe na tsapa an'Andriamanitra androany, na tsapa fanatrehan'Andriamanitra mihitsy aloha androany, fa ngamo Andriamanitra io mbetika izy manatrika dia mbetika izy tsy manatrika. Tsy ny teny ve izay raha misy roa na telo mivory amin'ny anarany dia eo afoana izy. Dikan'izany manatrika foana Kristy. Dia misy ny olona hoe tena nahery aloha ny fanompoam-pivavahana androany, fa rehefa isan'andro ve izany dia tsy mahery rehefa mivavaka. Rehefa eo Kristy ka mivavaka ianao dia misy hery eo. Tsy ny herinao no jerinao fa ny herin'i Kristy koa. Alleloia. Mety koa ny fihetsem-po indraindray hoe tena tomany mihitsy aho tamin'ny fidirana. Za tsy miteny hoe aza mitomany, fa misy ny olona mianankina be amin'ny fihetsem-po fotsiny hoe raha tsy nitomany izy tamin'ny fiderana dia tsy nahatsapa ninina izy. Tsia. Jereo tsara fa ny olona hoe tena zara nga tena tsy nahita ny fanatrehan'ny tompony. Ny olona rehetra ao mivavaka, ianao rery tsy mahita ny fanatrehan'ny tompo. Izany ny atao hoe mpitsidika ara-panahy fa tsy mitoetra. Ny mpianatra Kristy dia mitoetra, na dia any anefitra aza, na dia mandalo sedra aza, dia mitoetra izy. Jereo tsara ny ohatra ny Baiboly, Davida mpanjaka. Nahita fotoana lehibe izy niaraka tamin'Andriamanitra, naharesany Goliaty izy, nahita famonjena mahery ny Israely izy. Kanefa izy teo amin'ny Salamo toko 2:22 dia nanoratra hoe Andriamanitra, nahoana dia nafoy ahy ianao. Io moa izany ateny naverin'i Kristy koa teny ambony lakroa. Tamin'ny fahoriana dia tsy niala tamin'Andriamanitra Davida. Tsy niteny izy hoe tsy tsapako intsony Andriamanitra ka andeha hiova fiangonana na andeha amin'izao. Niteny Davida hoe na dia ao anatin'ny lohasahan'ny fahafatesana aza dia mbola miray amiko any izy. Amen. Ny fahamatorana ara-panahy dia izao, tsy ny fikatsahana an'Andriamanitra eny an-tendrombohitra fotsiny, fa ny fandehanana miaraka aminy ihany koa any amin'ny lohasaha. Amen. Mbola teneniko anao fahatelo, mpitsidika ara-panahy dia izao mora miova toerana. Fa ny mpianatra kosa izao dia manorina hatrany. Efa imbenimbeny moa ny mampianatra foana hoe aza mba kristianina anana ianao, mora ongotana, fa mba kristianina cocotier le misy fakany tsara reny. Alleloia. Ny mpitsidika ara-panahy, ny torista ara-panahy dia izao mitsidika toerana maro izy. Lasa izy manenjika fivoriam-be anankiray etsy, lasa indray izy mijery fiangonana anankiray eroa, lasa miova fiangonana ary indray, lasa mijery fanambarana vaovao ary misy mpanompon'Andriamanitra dia lasa mihazakazakana, misy ny ary dia lasa mihazakazakana. Izany hoe mikatsaka zava-baovao foana izy. Kanefa an'izao Jesosy Kristy ny teny
hoe zay rehetra mandrezy ho teniko izao ka mankatò azy dia hoarina amin'ny lehilahy endry izay nanorona ny tranony teo ambony vatolampy. Amen. Matio 7:7-20. Izany hoe manorona trano zany dia mila fotoana zany, mila fanoloran-teny zany, mila fototra zany manorona trano zany. Maro mantsy ny maniry finoana hoe mahatalanjona nefa ny mandany finoana lalina. Maniry ny vo izy ireo hoe misy voankazo kanefany tsy manondraka ary tsy tonga hatrany amin'ny fakany. Ny hazo tsy manapaka lalina dia izao lavo amin'ny rivotra voalohany izay mitsoka. Fataro zany. Ny atao hoe mitoetra amin'ny Kristy dia manova ny fiainantsika mihitsy andavanandro. Tsy hoe midika fotsiny hoe mivavaka lava, mihira lava, mahafantatra andinina amin'ny Baiboly, fa midika mihitsy hoe mamela an'i Jesosy Kristy hitondra ny sehatra rehetra amin'ny fiainanao. Amin'ny teninao ve manjaka amin'izay lazainao ve Kristy? Amin'ny eritreritrao mitovy amin'ny Kristy ve ny eritreritrao? Amin'ny asanao miasa toy ny olona avy amin'ny fanjakan'ny lanitra ve ianao? Eo amin'ny fianakavianao hoe mampiseho ny fitiavan'i Kristy ve ianao? Omeko ohatra tsotra ianao amin'ny fiainana andavanandro. Saintsaina hoe raisan-tsaina hoe finday anankiray. Ny finday anankiray dia mety ho tsara tarehy be, mety ho lafo be, mety misy application maro ao anatiny. Fa zao, fa raha tsy misy fifandraisana amin'ny réseau io, na tsy misy angoro hoe bateria io, dia tsisy ilavana anazy na tsara tarehy takininina azy. Dia maro ny kristianina nefa ohatran'ireny. Manana izy ireo Baiboly, fahalalana, traika efa taloha niaraka tamin'Andriamanitra, nefa tsy mifandray miloha rantsony. Ary tena vao maika moa loza ilay hoe za kristianina fa za tsy pratiquant. Rehefa tsy pratiquant ianao dia tsy kristianina fa olon'izao tontolo izao. Hoy Jesosy, raha tsy miray amiko dia tsy mahavita na ninona ianareo. Tsy zany hoe raha tsy amiko dia hiasa kely kokoa ianareo, tsy niteny an'izany hoe raha tsy miray amiko ianao dia hiasa kely kokoa nareo, non. Fa zany hoe raha tsy amiko dia tsy hisy vokatra maharitra mandrakizay ho vitanareo, izay ny diany. Lasa tsy hisy vokatra maharitra. Mihoatra lehibe indrindra, Jesosy Kristy mitoetra tao amin'iray. Izy Jesosy zanak'Andriamanitra dia naka fotoana mihitsy izy hivavaka. Marka 1:5-7. Ary ny fomaraina koa izy raha mbola maizina dia maizina dia nivoaka ka lasa nakany an-tany foana ary mivavaka teo. Raha nila nitoetra tamin'ny firaisana tamin'ny ray Jesosy Kristy ilay olona, maika fa atsika moa ve tsy mila mitoetra ho aminy koa? Aokitsika ho finoanan'Andriamanitra fa tsy ho mpitsidika. Andriamanitra tsy mikatsaka mpitsidika indraindray isaky n'izay mahatsiaro. Mikatsaka lehilahy sy vehivavy izay miteny izy hoe Tompo, tsy te hitsidika fotsiny eo amin'ny fanatrehanao fa te olona eo amin'ny fanatrehanao. Tsy te hafantatra ny asanao fotsiny Tompo fa te hafantatra ny fonao. Tsy te handray ny fitahianao fotsiny fa te hitoetra miray aminao. Amen. Tsy hiakatra eny an-tendrombohitra fotsiny fa hiaraka aminao ihany koa eny amin'ny lohasa. Alleloia. Zany ny atao hoe mitoetra ao amin'ny Tompo. Halleloia. Mino fa ho voakasiky ny Tompo ianao amin'izany teny izany. Andaontsika hivavaka. Jesosy Kristy Tompo, mamelanay noho ny fotoana rehetra izay nikatsahanay ny tananao mihoatra noho ny fonao. Tsy te ho mpitsidika ara-panahy ahy fa te hitoetra ao aminao. Oka ny fiainanao nikoriana ato aminay tahaka ny ranokazo nikoriana any amin'ny sampany. Oka ny eritreritray Tompo, ny teninay, ny fanapa-kevitray, ny ataonay rehetra ho miorina ao aminao. Ataovy fonena ny fanatrehanao izahay.
misaotra raha io amin'ny anara-maherin' Jesosy Kristy, amin'ny anara-maherin' Jesosy Kristy. Amen. Omeko fehezanteny fototra tsarovana ianao ny mpitsidika ara-panahy dia mamanga ny fanatrehan'Andriamanitra, fa ny mpianatra kosa mitoetra ao anatin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Ny mpitsidika dia mikatsaka fotsiny ny fahatsapana, fa ny mpianatra dia mikatsaka fiovana. Amen. Ary eny tokoa fahasoavana sy fandrapona ianaraka anao amin'ny andro rehetra iainanao dia toetra ho tran'i Jehovah andro lava ianao. Raha ohatra ka nakasika anao zao teny izao dia manasa anao hizaran'izany. Ary eny tokoa ampitiavana be Docteur Ina Telesforiany. Amen.